Eo amin'izay tontolon'ny politika izay hatrany dia isan'ny firenena izay mietraika ety amintsika ny fiatraikany izay valana aretina coronavirus izay nandalo teto amin'ny firenena izay na teo amin'ny lafiny ara-tsosialy na teo amin'ny lafiny ara-toekarena dia samy nisy fiatraikany izay avokoa. Nanambara ny solombavambahoaka maitre Hianitra Voafito amin'ny antoko tim fa tsy fotoana ny fangatahana ny tombontsoa manokana ho an'ny solombavambahoaka amin'izao fotoana izao. Ny depute tima moa amin'izao fotoana izao dia manatanteraka fitsidiam-paritra natanterahan'izy ireo ny tatitra tao amin'ny vahoaka. Ny andinindin'izay eo amin'ny fanadihadiany vola ravoavy sy tsira kotarson hatrany. Tsy ny fanarahan'ny solombavambahoaka ny fitakinan'ny fiara tsy mataho-dalana sy fisotrondronono an'ny depute hoy maître Hanitra Razafimanantsoa solombavambahoaka tima Voafito tao amin'ny boriboritany voalohany. Nambarany ihany koa fa tsy fotoana mety hitakiana tombontsoa manokany ny solombavambahoakany amin'izao izay isiny ny krizy ara-toekarena nateraky ny COVID-19. Tsy ny fanarahana zavatra nitenenina hoe ho an'ny depute rehetra ireny zavatra ireny. Tsy ny fanarahana satria tsy nisy ny fampiresahana mikasika an'izany, izay rahateo moa izany tsy nanatrika an'iny fivoriana iny. Ny faharoa manarakaraka an'izany a, mila mifampiteny sy mifampiresaka ihany rehefa misy zavatra hoe miengage an'ny depute rehetra satria misy miombokevitra, misy tsy miombokevitra, ary indrindrandrindra tsy maintsy mijery ihany koa ny situation-n'ny firenena sy ny fahasairanan'ny firenena aorianany ireny isy ny COVID ireny, sy indrindrandrindra zany hoe amin'ny teny frantsay hoe opportunité, mamety sa tsy mamety a ny zavatra tenenina sy angatahina zany. Dia iny moa zany samy tompona andraikitra ny zavatra teneniny a, dia samy zaka ny vokany ihany koa, fa izay manokana moa zany dia tena tsy izay tsy ny fampiresaka momba an'iny. Le fotoana mihitsy no teneny keo satria vao miditra anaty krizy mihitsy tsika, krizy ekonomika aorianan'iny krizy sanitaire iny. Dia ny zavatra rehetra zany tokony fantoka amin'ny fanarenana an'izay ekonomia izay, ny fanarenana fiainan'ny olona rehetra, izay mahasoany rehetra aloha natao izay vao mahasoany tena. Ny depute tima dia maneho ny fitetezam-paritra anaovana tatitra amin'ny vahoaka ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Taorian'ny Tomasina Simajanga dia any Ambatondrazaka indray no nanatanterahan'izy ireo tatitra. Amin'ity faran'ny herinandro ity izany izay dia any Rapitso, dia izay no lalana sy programa izay ho atao izany a, ary araka ny tenena hoe fanaovana tatitra sy fihaonana amin'ny vahoaka ihany koa ilay izy a, sy fampahalalana ny zavatra ho atao a sy ny zavatra natao a, ary indrindrandrindra ny zavatra miseho amin'ny firenena izany no antodiany. Miaraka amin'ny tima ao anatin'izay fitetezam-paritra izay moa ireo antoko politika ny vory teny amin'ny panorama Andrainarivo.